Amin'izao fotoana izao moa izany dia mandeha be ny resaka fa hoe tsy tgv intsony Tatandraza. Dia eto aho dia manitsy izany fomba fijery izany satria Tatandraza hatramin'izao mbola mpikambana feno ao anatin'ny antoko tgv. Tsy mbola nisy ange didy na fanambarana navoakan'ny antoko tgv na navoakan'ny foibe Arena na navoakan'ny sekretera nasionalin'ny tgv Rasoarimaka na Tototiniko Roberto koa any Toliara izay seziny any Toliara mbo tsy namoaka koa izy na député Jean Michel any faritra Androy na Rahery eto Bekily mbo tsy nanao fanambarana ny antoko tgv fa hoe Tatandraza fa tsy tgv intsony. Dikan'izay diso ny fomba fijerintsika mana mana milaza fa hoe Tatandraza fa tsy tgv. Diso zany fomba fijery zany ary ahitsy fa Tatandraza mbola tgv ary mbola mpikambana feno ao anatin'ny antoko tgv. Ary tadidio fa Tatandraza dia manana karatra maha tgv. Tsy hoe tsy ny député-n'ny tgv zao teto Bekily dia lazainao fa tsy tgv an! Fa na ny antoko tgv eto Bekily ange tsy raha nanana candidat fa Temasy no nanolotra député teto Bekily. Dikan'izay izany antoko tgv teto Bekily dia libre tsy nisy candidat natolotra. Ka tsy midika izay hoe Tatandraza fa tsy tgv intsony. Non. Tatandraza dia manana karatra maha tgv ary mpikambana feno ao anatin'ny antoko tgv. Ary tsy mbola niala tgv fa orange, orange hatramin'ny farany tsika ary ny rà tsika hoa de orange foana. Zay moa le zavatra mandagigna anareo eh, le lioko orange. Fa io hoa tsy azonareo esorina agnatin'ny rà koa io satria mandrakizay orange foana hoa tsika ary raha didiana vatako io de orange foana ny rà tsika. Ary Président Andry Rajoely tompoko mbola tsy nanao fanambarana hoe tsy miara-miasa amin'ny Tatandraza. Dikan'izay, mbola miara-miasa Tatandraza sy ny Filoham-pirenena ary mbola manohana feno izao fitondrana izao i Marc Tatandraza. Fa ny antony anohanako Lalatiana na dia tsy tgv aza Lalatiana fa mpiara-mitolona zahay, niara-nitolona zahay roa, izy Freedom, izaho tgv, fa niara-nitolona zahay roa, iarahanareo mahita angamba le tolona ataon'io ranabavy io e. Tsy atoro fa hita zany ary iarahantsika mahita. Tsika retraretra samy mahatsapa fa tena mpitolona io vehivavy io ary mahery fo ato anatin'ny fitondrana ka rariny raha ohatra zaho miaro an'i Lalatiana ary mitolona ho azy ary zaho koa ange miady ho an'i Lalatiana amin'izay koa raha mba fa lany député izy de mba hiady ho ahy koa mba ho lany maire koa zaho ary zaho ary eto de fa manao pimaso sahady ranabavy a de aza adino tatandraza amin'ity filatsahana maire ty fa problème resaka conscience zaho ato ty a de mba ampiopio koa ranabavy e! de mba itolomo ao koa zao mba ho lasa maire i Irmar mba miaraka am président satria raha io moa zany misy couloir idiridiragna Antananarivo agny tegna moa tambanivohitra be kila aty tsy de mahita couloir ka mba ijerejerevinareo lalana ao koa zaho mba ho lasa maire an'i Irmar mba ho maire miaraka am président fa tegna anie na dia miara na dia tgv aza raha tsy mahita lalana de bloquer-vanjalahy Zaho zao teto tamin'ny député iny a de tsy tafiditra agnatin'ny lery maro zaho satria tsy mahita lalagna tsy mahita couloir ka mba jerejerevao zao ranabavy Lalatiana fa mitolona ho anao zao Tatandraza ato a de mba itolomo koa mba ho lasa maire an'i Irmar na zany aza zany na dia indépendant tsy de problème avao koa raha ohatra ka tsy tafiditra isika fa tsy midika zany ka tsy tgv zaho fa zaho tgv foana na dia tsy tafiditra agnatin'ny Irmar aza fa ny faniriako eto a dia hiaraka amin'ny président Andry Rajoel amin'ity maire ty. Zay ny fangatahako mba ho lasa maire Irmar zao miaraka amin'i Andry Rajoel fa io moa zany raha fa tsy tafiditsika tsy manino fa zaho tgv mandrapahafatiko. Zay, aoka hazava ny resaka. Mankasitraka, misaotra betsaka.